fankadalana vahoaka fotsiny ny fanaovana fifidianana. Marina ho izy fa ny fanaovana fifidianana no amaranana ny tondrozotra, kanefa izany tsy midika velively fa ijanona ny krizy, indrindra ho izy ny krizy ara-tsosialy sy ny krizy ara-toekarena. Ny fifidianana hoy ihany Sylvain Ranjala no ahatonga ny tetezamita ankehitriny ho lasa ara-dalàna raha mivoaka mpandresy ny kandidam-panjakana. Raha izany no mitranga ho izy ho lasa ara-dalàna ny zava-dratsy rehetra misy ankehitriny, dia ny alatra, ny varomaizina, ny fanambakana, ny fitakena vola tsy andrariny, ny fandrahonana sy ny sisy. Raha ohatra kosa ho ihany Andriamatoa Sylvain Ranjala ka olona tsy tompon'andraikitra mitetezamita ankehitriny no ho lany filoha, tsy aresy tosika anireo kandidam-panjakana tsy lany izy raha tsy hoe angà ka manana tanjaka sy fitaovam-piadiana mahery vaika inefatra avo eny izy raha oharina amin'ny fitaovam-piadiana teo ampialan-tanany Rambo. Satria raha afaka mampiasa vola tsisy fetany, afaka mampiasa fitaovana miezinezina ny kandidam-panjakana ankehitriny mba ho lany, iza hoy Andriamatoa Sylvain Ranjala no afaka isakanazy ireo tsy ampiasa anireo fitaovana ampelantanany ireo itsipaka ny voka-pifidianana. Izao resaka mampimeto any FFM izao namany Ismaely no mampiseho indray ny mahazava-doza ny fanandratana lalàna ho sampy excès de juridisme efa nazavaiko teto tamin'ny 20 Jona lasa teo. Lazaiko tamin'izany fa marina fa ny antony lalàna dia fandaminana ny fiarahamonina, satria ny lalàna no milaza ny tanjon'ny fiarahamonina sy manondro ny anjara asan'ny tsirairay. Raha tsy mitandrina nefa ny mpahay lalàna, zany lazaiko tamin'izany, mivadika ho zava-doza ny fampiarana ny lalàna diso tafahoatra loatra. Raha izany no mitranga, tsy mamaha olana intsony ny lalàna fa miteraka olana. Tsy mandamina intsony ny mpahay lalàna fa manakorotana satria manao zavatra tsy mifanaraka intsony amin'ny zava-misy. Izany no voka-dratsy ateraky ny juridisme. Karaha miverina amin'ny zava-misy ankehitriny aho namany Ismaely maka ohatra. Ny ohatra resiko zao dia ny professeur Zafy Albert nandefa taratasy tamin'ny filoha Rajoelina nangataka aminy mba anala ny premier ministre Beriziky. De misy olona manao resaka juridisme de resaka adala tahaka izao. Izy ireo raha ny lalàna no jerena, tsy voatery anaiky ny tenin'ny professeur Zafy ny filohan'ny tetezamita satria araka ny voalazan'ny tondrozotra izy efa nivadika ho lalàna, ny filoha Rajoelina ihany no manana ny fahefana rehetra ka tsy afaka manome baiko azy ny professeur Zafy Albert. Dia anaovako azafady aminareo mpandala juridisme, raha misy ranomasina miditra amin'ny sambo iarahantsika mitaingina, tsisy antony intsony ny fanaovana ady hevitra mikasika ny lalàna toy ny hoe raha ny lalàna no jerena, tsy afaka mitsikera ny kapiteny sambo ny mpandeha satria araka ny lalàna mifeny kompani pitaterana tompony ty sambo ty, ny kapiteny irery any no maso mandidy ato an-tsambo, nefa ny ranomasina efa miditra. Raha adobo ny sambo, tsisy dika ny lalàna satria iara-maty daholo na ny tatsambo na ny mpandeha. Sambo madiva ilentika i Madagasikara izao, araka ny fijeriko miteny amin'ny maharay aman-dreny azy ny professeur Zafy Albert. Resaky ny marenina no misy eto Madagasikara izao noho ny juridisme, satria tsy mitovy rafi-pisainana ny olona na de miara-monina azy. Araka ny obolana hoe masombika manambady ova, ny trano iraisana fa ny fomba samy manana ny azy. Ary tsy eto Madagasikara ihany no mitranga izany, zany hoe olona miaraka mipetraka nefa tsy mitovy rafi-pisainana, mitranga eran-tany izany. Araka ity teny ny mpahay tantara français Robert Aron ity, hoy izy: les hommes de notre époque ne sont qu'en apparence contemporains.
Ils utilisent les mêmes mots, les mêmes phrases, mais ces mots et phrases éveillent en eux des concepts différents. Un représentant de Sa Majesté britannique qui a derrière lui 20 siècles de civilisation est obligé de côtoyer dans les instances internationales des représentants de l'Afrique à peine sortis du cannibalisme. Zondikeni, seho ivelany fotsiny no mahampiara-monina ny olona ankehitriny. Mampiasa voambolana sy fehezanteny mitovy ny rehetra, kanefa samy manana ny fomba fandraisany azy. Nisy olo tena ny Andriamanjaka Anglisy, izay manana civilisation 2 taona ao an-damosiny, dia voatery mifanerasera amin'ireny sehatra iraisam-pirenena ireny amin'ny solotena afrikana izay vao maly no maly no nitsatra tamin'ny fihinanana olombelona. Ny fandraisana an Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy, izany no vahaolana amarana an'izao krizy izao. Raha tsy mbola voninanao izany ny firenena malagasy, ny vahaolana vonjimaika hitako dia fandaminana ady araka ny fomba malagasy. Mivory ny herivelona rehetra malagasy samy malagasy eo ambany fitariany ray aman-dreny toteny eto Madagasikara. Sady tsy lazaina amin'ny vahiny zany fivoriana malagasy samy malagasy zany no tsy atao teny iarana aminy. Ray aman-dreny tena izy zany lazaiko zany, fa tsy ny FFM ray aman-dreny sandoka no foronina tamin'ny alalan'ny appel d'offre no nitondro zotra. Dinina amin'izany fivoriany samy malagasy izany, iza avy ny olona fototr'olona na iza, dia antsoina izy anarina. Raha tsy mety anarina izy, na midongy tsy mety tonga, itosana falafa, izany hoe atoka monina tony boka ka tsy misy malagasy ifandray amin'ny intsony. Tsy didy avoakany CS, tsy didy avoakany HCC no atao, fa fanambarana miezinezina ataon'ireo ray aman-dreny ireo. Raha izany namana Ismaël no atao, tsy havita na inona eto Madagasikara ireo mpanakorotana ireo, na dia omeny fianakaviam-be raisam-pirenena seza volamena azy.